tiatsika fandefasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tisika fandefasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy voatsika sanjivaky siasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Fasisika toa fanfasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fanfasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Mendrika omena ny fahefagna sy ny asigny fanome an'Andriamanitra ilay zanak'ondro no vonoina, azy ny fahendrena sy ny hery mbankatsa, ho azy mandrakizay antaranoana ne ny voninahitra sy ny fanjakagna. Ankafaliagna lehibe tokoa no iarabagnantsika jiaby mpagnaraka sy mpankafy ny radio faniry, radio mampitambatra antsika EOV olo araiky. Arabegny atsika tratran'izao alahady mamaragna ny taogno litirjika taogno bi ankalazagna an'i Kristy mpanjaka, mpanjaka n'izao tontolo zao. Ny eglizy ny any magnamiantsika loha hevitra hoe ampanjakao ny fahamarinagna sy ny fitiavagna dia ho mpanjakantsika i Kristy. Horegnintsika amin'ny vaky tentelo arosony eglizy ho antsika androany ny famelabelaragna sy famakafakagna ary fandiniagna io loha hevitra io, arahi ny fampianaranray aman-drentsika de son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson, ka saignanao tsy saraka amin'ny ty onjapeo mamontsika ty dia ny radio faniry. Vaky teny masina voalohany, bokyny Daniela mpaminany toko fa fito. Nijery tamin'ny fahitana amin'ny alina aho, ka indro nisy toy ny zanak'olona taminy teny ambonin'ny rahon'ny lanitra. Nandroso izy nankeo amin'ilay antidahy, ka nenty ny hoeo anatrehany, dia nomeny azy ny fahefana sy ny voninahitra amampanjakana, ary nanompo azy avokoa ny vahoaka mampirenena sy ny samihafa fitenenana rehetra. Fahefana mandrakizay tsy manampahatapera ny fahefany, ary tsy olevona na oviana na oviana ny fanjakany. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Sorana ny Andriamanitra. Sous-titrage Société Radio-Canada.
dimandi andinda manjaka yanarita mitafini yeri tihatu ya sabare taritanana tumumbala fa atasiju Mandami yo rinna ti kuru Ajanya molo lani kariyana Umanda kisa ya chiya na penta Midu bu du bu Midu kanto kanto basita Midu Nifa ni Kristi tu Kristi tu Mazanda na uveduna Masina faharoa. Boky fanambarana nosoratan'ny Masinda Joana Apostoly ao amin'ny toko voalohany. Hombanareo ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy ilay vavolombelona mahatoky, lahy matoa amin'ny maty ary filohan'ny mpanjakan'ny tany. Ho an'ilay tiantsikany e ka nanasa ny hotantsika tamin'ny rany sy nanao antsika ho fanjakana amampisoron'Andriamanitra reny. Eny, ho azy anieny voninahitra amampahefana mandrakizay. Amen. Indro izy avy eo amin'ny raona ka hita azy ny maso rehetra na dia ny anireo nandefina azy aza. Ary handotratra ny firenena rehetra ambonin'ny tany amin'ny fahitana azy. Eny, amen. Izaho no alfa sy omega, fiandohana sy fiafarana, hoy ny tompo-andriamanitra, dia ilay ankehitriny sy taloha ary hoavy mahefa ny zavatra rehetra. Izany ary ny tenin'ny tompo. Isaorana ny Andriamanitra. Alleluia, alleluia, uya ye. Hallelujah.
Evanjely masina nosoratan'ny masindajoany ao amin'ny toko fa valambin'ny folo. Tamin'izegny andra zegny dia niteny tamin'i Jesosa i Pilaty nanao hoe: moa mpanjakan'ny Jody va ianao? Jesosa namaly hoe: anao samirery izany teny izany sa nolon-kafa nilazahay taminao? Dia namaly i Pilaty nanao hoe: fa izaho anga Jody? Ny firenenao sy ny mpisoronao no nanolotra anao tamiko, ka inona no nataonao? Jesosa namaly hoe: tsy an'izao tontolo izao ny fanjakako, fa raha an'izao tontolo izao ny fanjakako dia ho niady ny oloko ka tsy ho voaren'ny Jody aho, fa tsy anisan'izao tontolo izao ny fanjakako. Dia ho Pilaty taminy: koa mpanjaka zany ianao? Ary novalian'i Jesosa hoe: efa voalazanao mpanjaka aho, teraka aho sy tonga taty an-tany mba hagnambarany mariny, ka izay rehetra mpagnaraka ny mariny dia miaino ny feoko. Masina ny tenin'ny Tompo, derana eo anao ry Kristy. Ry kristiana havana, amin'izao alahady mamarana ny volana novambra izay nibanjina sika ny fianakoavy, ary tamin'ny alahady lasa teo sika dia nanatantatra fa mbola hiverina amin'ny fomba manetriketrika i kristika, izay no nilazasika matetika hoe ny farandro ny faran'izao rehetra izao. Ka izao alahady izao no alahady amaranana ny taona liturgika, alahady fahefatra amin'ny telopolo mandavataona, ka ankalazasika an'ny kristy ty mpanjaka an'izao rehetra izao. Ka fomba sika amin'ny maha olona sika no fampiarahaba rehefa mifarana ny taona. Ka ho asika kristianina katolika ary de ty alahady ity no alahady amarana sika ny taona liturgika, zany hoe niaraka namakivaky aniny taona iny sika, ka nandinika an'izay hoe maha kristianina sika, maha kristy mpiarabelona amintsika, mba hahatonga sika ho taranaka mpanorona antsika, mpanorona eglizy tranon'Andriamanitra, eglizy olona velona. Ary tamin'izay isika no nijeresika ireo fiainan'ny kristy arakaraka ny vanim-potoana zay nilalovasika, ao ny vanim-potoana manokana, ao ny vanim-potoana mandavataona. Ka ireny no nanampy asika niditra bebe kokoa amin'izay fiainana maha kristianina, ka haizasika mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro. Ka faly ary isika mianakavy, faly asika olo raika, faly ravo mifampiarahaba fa navita namakivaky aniny taona iny, ary dia masiaro reo efa nialoha lalana ihany koa isika, ary maniry ifampiarahaba tamintsika izy ireo, kanefa noho ny finoana dia miombina ao amin'i Kristy mpanjakan'izao rehetra izao isika. Ka dia bonne fin d'année liturgique ary isika ziaby zay maheno an'izao fandaharana izao, zay ampitain'ny radio faniry, ary dia faly miarahaba an'ireo teknisianina miarahaba azy ireo manokana, satria izy ireo no afahasika mifandray misaotra an'Andriamanitra koa isika, samy navita an'izay taona izay, ary dia mirary soa mba hiroso lalindalina koa amin'ny taona di izay ivakivakisika manomboka n'io amin'ny taona liturgika manaraka io. Fa amin'ny alahady ho avy sika de efa miditra sahady amin'ny vanim-potoanany fiavian'ny Tompo. Ka faly miarahaba sika rehetrarehetra ary natratra an'izao fety ny fankalazana ny kristy mpanjaka, andro ny asom-pinoana, zany hoe anambarasika fa i kristy tokoa no manjaka eo amin'ny fiainasika, ka mahafoy
izay tia mafoy, izay tokoa ry kristiana havana, inona moa no sara asongadina amin'izao fetin'ny kristy mpanjaka izao, ary mampasiahy ny anjara toeran'ny finoana eo amin'ny fiainantsika, eo amin'ny fiainan'ny fianakaviana eglizy kely, eo amin'ny fiainan'ny fiarahamonina, eo amin'ny fiainan'ny firenena, ary indrindraindrindra ho an'ireo izay maniry te handray andraikitra bebe kokoa eo amin'ny fiainana fiarahamonina izay. I Kristy mpanjaka, mpanjaka tokoa izy, ary entsika tamin'ny evanjely ny valiteny nataony tamin'ny Pilaty raha nanontany Pilaty hoe mpanjaka zany ianao, a voalazanao mpanjaka tokoa i Kristy, ary izy mpanjakany zao rehetra zao sy mpanjaka voafetra na tany na firenena na faritra, fa mpanjakany zao rehetra zao ny tany aman-danitra, satria izy ny Kristy nahary an'izao rehetra izao, izy izy zanak'Andriamanitra, mpanjaka tokoa izy, kanefa sy araky ny fiheverantsika n'izany hoe mpanjaka zany, sy araky ny fiheveran'izao tontolo izao ny mahampanjaka ny Kristy. An'izao tontolo izao ny mpanjaka dia mamoritra, ny mpanjaka dia mandidy, any an'izao tontolo izao dia matetika aza mampiasa hery marina. Mpanjaka tokoa izy Kristy, ary mandidy an'izao rehetra izao izy, fa sy amin'ny alalan'ny hery setra sanatria, fa amin'ny alalan'ny fitiavana, amin'ny alalan'ny fahamarinana, amin'ny alalan'ny fanasoavana, amin'ny alalan'ny fanompoana, amin'ny alalan'ny fampanjakana ny rariny sy ny hisiny, ary dia izay no mahampanjaka ny Kristy. Feno voninahitra tokoa izy, ary dia ao aminy ny fahefana rehetra, fa sy fahefana hoentiny mamoritra nefa, fa fahefana hoentiny mamindra ny fo, ary mampiseho fa amin'ny alalan'ny fitiavana no fanehona ny tena fahefana indrindra, amin'ny alalan'ny famelan-keloka, amin'ny alalan'ny famindrapo no anehony fa tena manana ny fahefana tokoa izy. Ary dia izay no ambaran'ny vakiteny voalohany ny bokin'i Daniela mpaminany, izay nanana ny fahitana, nanambara sahady momba ny zanak'olona, momba ny Jesoa, momba ny fahefany nomen'ny ray azy, izay tanteraka tokoa ao amin'ny evanjely, ka nambarany Daniela mpaminany manao hoe: nijery tamin'ny fahitana amin'ny alinao, ka indro nosy toy ny zanak'olona tamy teny ambonin'ny ranon'ny lanitra, nandroso izy nakeo amin'ilay antin-da, ka nentiny hoe ho anatrehany dia nomena azy ny fahefana sy ny voninahitra amampanjakana, ary nanompo azy avokoa ny vahoaka mampirenena sy ny samihafa fiteny rehetra fahefana mandrakizay sy manam-pataperana ny fahefany, ary sy olevina na oviana na oviana ny fanjakany. Dia izay tokoa i Jesoa, ary dia tanteraka izany, ary tamin'ny alahady lasa teo aza dia mbola nantitranterisika izay. I Jesoa dia tena mpanjaka tokoa izy, mpanjaka an'izao rehetra izao, ary mandidy an'izao rehetra izao, kanefa nambarany koa tamin'ny Pilaty fa sy anisan'izao tontolo izao ny fanjakany, zany hoe sy araky ny eritreritry n'izao tontolo izao zay nanitraterisika teo aloha, ka mbola antitratery ny vakiteny faharoa fa manam-pahefana tokoa izy, ary feno voninahitra araka ny voalazan'ny bokin'ny fanambarana izay vonrenesika teo, ary manantisanitra an'izay hoe mahabe voninahitra sy manam-pahefana any Kristy izay. Fa araka ny antitraterisika, raha ny fiainan'ny Kristy dia mpanjaka tokoa izy, fa mpanjaka mpanompo, mpanjaka ny fitiavana, ary dia izay ny fampianarana fototra ho asika eto mpamaranana ny taona liturgika, ary azo lazaina fa izay ny mamitina ny zavatra rehetra ny lazaisika nandritra n'izay taona liturgika na ny vakivakisika izay, ka isaorasika n'Andriamanitra, ary isaorasika ny fanahy masina nanilo asika fanompoana, ary dia io no fiainana
maha-kristiana ary ny fanompoana no mahampanjaka asika panjaka mpanompo i Kristy, ka isika koa izay miombonaina amin'ny Kristy dia mpanjaka mpanompo ihany koa eo anivon'izao tontolo izao. Ny fanjakan'i Jesosy zany dia fanjakan'ny fitiavana, ary ny azy fizaliana no mampibaribary ny mahampanjaka ny Kristy, ary io koa ny famonjena ho antsika, ary io ny fahefan'ny Kristy, ary io azy fizaliana io no nandresen'ny rasy rehetra, ary dia izay koa ny lalana hoentsika andresena ny rasy rehetra. Ka aokarisika ametraka ny azo fizaliana ao amin'ny tranotsika, anambarasika fa i Kristy tokoa ny manjaka ao an-tranotsika, ary ny tena tranontsika dia ny fosika. Ko okary ho mpanjakaisika ao am-posika i Kristy, inona moa nodikan'izay? Okasika tahaka azy, ahafoy amin'ny hafa ary anasoan'ny hafa eo amin'ny fiainantsika mandrakariva. I Masindahapoly izay no amafisin'ny papa fahenina ambin'ny folo tamin'ny ansiklikany dia mampasiahy asika ny fifandraisana lalina eo amin'ny fitiavana sy ny fahamarina, sy misaraka izay fahafoizana izay mifototra amin'ny fitiavana, ka ny fitiavana dia sy misaraka amin'ny marina. Izay tia mahafoy, izay mahafoy manambara marina, ary izay marina no endry, ary izay marina no afaka sisy zavatra mamatopatotra azy. Ary dia izay ny fanjakan'ny Kristy, fanjakan'ny fitiavana, fanjakan'ny fanompoana, fanjakan'ny fahamarinana, fanjakan'ny rariny sy ny isiny. Ry Jesosy Tompo sy mpanjaka araka ny fomba ny olombelona tokoa ianao, kanefa de tena mpanjaka tokoa, ary mpanjaka satria mandresy ny rasy amin'ny alalan'ny fanaovana ny soa. Kampio ary zahay ampanjaka ny marina, ampanjaka ny fitiavana, ampanjaka ny rariny sy ny isiny. Engany izahay ho tena mpanompo tokoa, hikasaka ny soa iombonana amin'izahay, de tena taranaka mpanorona tokoa izahay, mpanorona eglizy tranon'Andriamanitra, mpanorona eglizy olona velona, ka hay ampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro, ka zary io Kristy mpiarabelona eo manodidina, izara ny famindraponao zay loharano sy fototra ny tena fiadanana marina sy ny fihavanana marina, zay mampangaitaheta ny ty firenena ity, ary mampangetaheta an'izao tontolo izao. Engany ianao anjaka ao am-pona Israelay avy, anjaka ao amin'ny tranonay Israelay avy, amin'ny tokantranonay ho eglizy kely tokoa ane ny fianakavianay, ka ianao no anjaka, ka tonga ny eglizy kely ny fianakaviana ho toerana fanompoana, ka amin'izay anjaka ny tena fiadanana marina. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho itsikoatsika isandro vaky, siasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous. Isika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho itsikoatsika isandro vaky, siasantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatra isika ao aminy
fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raiky, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Seul